Nanolotra hevitra ahafahan'ireo ankizy beazina eo anivon'ny akany tsimoka nosy avaratra sy manao fahalalana amin'ny alalan'ny informatika miampy fitaovana samihafa ilaina amin'izany. Ny fikambanana Lady Cycle Antananarivo numéro 1 androany, nanolotra kilalao sy akanjo ho an'ireo ankizy ao ihany koa moa ny fikambanana. Ravaka Andriamanala sy Mamy Raha Samoely. Fitaovana informatika fanireo ankizy manao fikaroana sy mampitombo fahalalana no natolotra fikambanana Lady Circle Antananarivo numéro 1 ho an'ny akany tsimoka anosy avaratra tamin'ity androany ity. Ahitana saly multimédia, solosaina telo, imprimante iray, fahitalavitra iray ary lecteur DVD iray ireo fanomezana ireo. Ankizy kamboty misa telo amby dimampolo eo anelanelan'ery taona ka hatramin'ny roapolo taona no beazina eo anivon'ny akany tsimoka amin'izao fotoana izao. Izy ireo izay atoana avokoa ny fianarana, ny sakafo sy ny akanjo ary ny fitaovam-pianarana. Ny ONG tsimoka no miaina akany tsimoka ity OMG ity izay miasa amin'ny sampanasa maro ihany koa ankoatra ny fandraisana tanana ny zazakamboty. Ny fampianarana ireo misy tany lakilasy hatramin'ny klasy de troisième. Misy fitoerana fampianarana asa koa, misy atelier ao, bois, mécanique ary construction métallique. Dia misy centre de santé koa eto, misy dokotera koa miasa ato. Ary ao anatin'izay centre de santé izay de misampana efatra ihany koa ny zavatra ataon'ny centre de santé. Misy tafiditra anatin'le projet ONN Sekalina zany zay. Misy commune telo no karakarainay ary misy site villageois eo amin'ny telopolo eo karakarainay manodidina eto amin'ny avaratrana. Ny taona iray sy roa arivo no niorina ny fikambanana Lady Circle Antananarivo numéro 1 ka ny fanampiana ny ankizy sahirana sy kamboto no tena iompanany asa taony. Misongadina amin'ny asa vita ny fikambanana moa ny fanamboarana efitrano fianarana iray sy fizarana fitaovam-pianarana ho an'ny akany misahana zazamarenina. Fa toy ihany koa ny fanomezan'ny fikambanana sy ny fandraisana andraikitra fikambanana tamin'ny fananganana ny efitrano malalaka tsoina hoe pluriel eo anivon'ny AFT Andavamamba.